miarabanao mpanaraka ny fandaharany lazaony marina eto amin'ny radio Madagasikara sy ny televizionna malagasy amin'izao alina izao. Ho resantsika atao anatin'ny fandaharana ny manodidina ny famotsim-bola na ny blanchiment d'argent eto Madagasikara. Vahinina saina ny tale général ny samifinina na ny sapandrara malagasy iadina amin'ny famotsim-bola sy ny famatsim-bola ny fampiororona. Rajon Arsan Mamtina. Andriamatoa tale généraly, inona marina ity antsoina hoe samifinina sy ny andraikitra sahanina, tsara ny itondranao fanazavana dia ny ety ampiandohana satria mety maro amin'ny malagasy no tsy mbola mahalala izany atao hoe samifinina izany. Ny samifinina dia rafim-panjakana ao anatin'ny fiadidinan'ny repoblika, maleo teny izy. Ny andraikitry ny samifinina dia ny ady amin'ny famatsim-bola, ny fampiororona sy ny ady amin'ny famotsim-bola, zany hoe vola maloto miditra eto na mivoaka eto, dia zay no asan'ny samifinina. Ny anaovana anazy dia amin'ny alalan'ny fametrahana any amin'ireny karazana sokajinasa reny, ny banky ohatra, ny casino, ny avocat, ny notaire sy ny sisa. Apetraka any ny ataontsika hoe arofanina mba ahafahany zareo mahita hoe misy vola na zavatra mampiaya. Dia rehefa hitan'ny zareo zay zavatra dia lefa aty amin'ny samifinina. Zay ny lafiny voalohany zany, fitsiriana ny vola ayahiana fa ho fotsiana na ho ampiasaina amin'ny famatsim-bola ny fampiororona. Ny lafiny faharoa ny fanentanana ny mpisehatra rehetrarehetra mba ho vigilance amin'ny teny frantsay, dia fanentanana andreo zany mba tsy atoritory na ny olotsotra koa ary raha vao mahita zavatra fafa dia mandeha fanambarana aty amin'ny samifinina. Marina fa ny samifinina irery no tokony andefasana ny vaovao momba ny vola maloto eto Madagasikara. Dia ny lafiny fahatelo moa manadiady ny samifinina rehefa mahavoray andreo zavatra ireo dia mandefa any amin'ny fanjakana rehetra zay mahefa, ohatra hoe ny sampandraran'ny hetra, ny ladoany, ny pôle anticorruption, ny bianco sy ny sisa rehetra dia andefasany samifinina azy. Zay ny lafiny raha le fitsiriana sy fanenjena ny vola maloto. Marina fa ny samifinina dia tsy mpanao fanadihadiana ohatra ny bianco, ny polisy sy ny gendarme, fa tena mpanangona avao. Renseignement zany tena andraikitry ny samifinina dia mandefa any amin'ireo olona ireo rehefa vita fanamarinana ny renseignement. Ny andraikitry ny samifinina faharoa dia ny miezaka mandroso eny anivon'ny gouvernemanta ny fanovany rafitra sy ny fanovana ny lalàna entina miady amin'ny famotsim-bola sy ny famatsim-bola fampiororona. Ireo dia miainga avy amin'ny fenitra zay napetraky ny GAFI. Ny GAFI dia fivondrona ny manam-pahaizana momba ny ady amin'ny famotsim-bola sy ny ady amin'ny famatsim-bola fampiororona. Anisany andeha andray anjara amin'izany zao tsika amin'ity volana jona ity. Dia rehefa apetraky ny GAFI ny fenitra, efapolo ireo fenitra ireo fa mivoatra arakaraka ny zava-misy. Dia ny firenena tsirairay avy zany manova rafitra, mametraka rafitra sy lalàna, dia mandroso an'izay ny ataon'ny samifinina, ampiakarina ao amin'ilay rafitra ataoko hoe fandrindrana ny ady. Dia avy eo makany amin'ny ministera ny fitsarana, ny gouvernemanta, dia makany amin'ny parlemanta anaovana ny lalàna sy ametrahana ny rafitra rehetra. Efa tao anatin'ny taona maro misy ny samifinina, inona ny tena asa goavana indrindra hoe tena azo tsapaitanana zany tao anatin'izay taona maro misy ny samifinina zay. Ny akaiky indrindra ny anomboako azy nanomboka tamin'ny taona 2024 nanapa-kevitra ny samifinina fa amin'ny lafiny fitiliana ny ireo zavatra mampiaya ireo zany dia ifantoko amin'ny tena vola ngeza goavana, vola be. Fa tsy hoe atao daholo izy rehetrarehetra nefa misy madinidinika kely mety vitan'ny sampandraram-panjakana hafa. Dia tamin'ny 2024 zao ny fitiliana dia nahitana 850 lavitrisa ariary, 1800 milliards d'ariary, zay eo manodididina ny 400 tapitrisa ariary io ny vola hitan'ny samifinina teto fa mampiaya. Dia fa nalefa any amin'ny sampandrara mahefa rehetra any zany, miandritsika hoe nanahoana ny afaran'ireny zao. Tamin'ny herintaona tafakatra 3,740 lavitrisa, 2930 milliards d'ariary vola nampiaya voatsikaritra teto amin'ny asa nataon'ny samifinina. Zay zavatra tena goavana. Raha raisitsika fa 300,000 ohatra vao marina fa tena maloto tokoa, ka miafara any amin'ny ataontsika hoe fanenjena sy ny fakanan'ireny vola maloto ireny iverina amin'ny fanjakana, mety mahazo any amin'ny farafahakelintsika 900 lavitrisa, 600 milliards d'ariary isa-taona.
zay zany no anjara fandraisana anjara samyfinina amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny mitily andreo de manome dossier tsara kosa ny sampandraraha isan-karazany marina fa resaka etra sy fanafaranentana sy fanondrananentana tena betsaka am'ireo zavatra hitany samyfinina reo de manarakaraka an'izay ny kolikoly service de renseignement moa zany mitira fanjakana anankiray ity te hiditra lalandalina kokoa hoe na metaremarika to DG taona raiky amby roapolo sy roa arivo amby roapolo sy roa arivo mbola laza moa ianao to hoe mbola eo am-piandrasana ny valiny atram'izay ary ave mbola tsy misy toy ihany mihitsy reny dossier azo lazaintsika hoe maloto mampiaya reny miandry amatona ny lavabe foana fa sa vao misy valiny izy hoe ity ny valiny fanadihadiana nataony samyfinina alefa any amin'ireo service maro isan-karazany miara-miasa eo mijanona eo le izy tsy misy sohitany ny ataontsika hoe vaovao angom-baovao alefa ny samyfinina tena misy tokiny satria ny rafitra napetraky tsika eto de misy an'le fifanankalozam-baovao na ny tamberina ndraikitra ny sampandrarany etra ohatra de manome amin'ny samyfinina ohatra ny ahoana no nanaovany an'ireny dossier nalefa reny ohatra zany koa ny pôle anticorruption fa isaky ny farany taona rehefa manao tatitra moa zany tsika no mamoaka azy tamin'ny herintaona zao tamin'ny farany taona iny de fantatra ny isany hoe firy ny dossier any amin'ny mbola fanadihadiana izy zao firy no efa vita fitsarana mety mbola misy koa ary mandeha any amin'ny fampakarana na any amin'ny appel ny tamin'ny sabotsy lasa teo fa telo ny volana jona nanao tatitra ny sampandraraha zay misahana ny fanagiazana sy famerenana ny arena azo tamin'ny tsy ara-dalàna na ny aray dia namoaka zareo fa efa mahery ny 10,000 lavitry ariary ny sandan'ny fanagiazana natao tamin'ny herintaona misy ampahany am'ireo ny ainga avy taty amin'ny vaovao no meny samyfinina tena misy toeny sainy kosa aloha iarana manaiky fa zavatra ataoko hoe sarotra tsinona lay miverina miakatra makany am'le izy namarina tena proof ao anatin'le izy ny alefa samyfinina tsy proof fa tena vaovao mba efa vita fanadihadiana de anjaran'ny fitsarana sy ny mpampiatra lalàna rehetra no mitady miproof anamarinana an'iny tsy mahagaga indrindra raha tena dossier ngeza le izy raha somary elaela fa zany akory tsy midika hoe tena ela fa tena ny fantatra aloha tena misy toiny satria rehefa tonga farany taona de manome anay zareo hoe reto daholo nanaovana an'le dossier avy tany amin'ny samyfinina raha ny angom-baovao azonareo teto anivon'ny samyfinina malagasy sa vahiny tena mamonjy vola eto amintsika manao daholo mazava ho azy any tena betsaka moa de olona eto ihany ny tena hita eto amin'ny samyfinina mantsy misy karazany roa misy vola le eo ampidirina eto anaovana fampiasam-bola investissement misy kosa le mivoaka placement apetraka any ivelany ary misy le mivoaka lazaina fa hividianana zavatra ny zavatra misy de zao ny vola raha vao hiditra eto anaovana fampiasam-bola io de misy karazana fanarahamaso atao mialohan'ny anomezan'ny ministerany toe-karena fa azoandalana anazy ho ampiasaina eto de manamarina am'izay ny asan'ny samyfinina misy tokoa mampiaya izy reny de tsy afaka raisin'ny Madagasikara mihitsy satria hiteraka olana ho an'ny Madagasikara ny fampiasana azy rehefa hitan'ny firenenany aviany misy kosa nefa ndreo le fanafaranentanareo le olana ngeza be tena hita amin'ny dossier ny samyfinina de le hoe tsy famerenana ny vola vahiny azo avy amin'ny fivarotana sy fanafarana entana non rapatriement de devise betsaka be io ary rehefa ataony fanangonam-baovao hita ihany le société manao an'le zavatra tsy mety manao koa ny sampandrarany etra ohatra satria andefasany samyfinina an'le izy rehefa aveo tena olana goavana eto amintsika le société écran mbola tena olana ngeza be satria ny lalàna 7 aotra 5 momba ny fangararan'ny orinasa mbola tsy mametraka n'lay atao hoe bénéficiaire effectif hoe iza marina tena ao ambadiky reny société mitsangana eto Madagasikara reny noho izany olo-tsotra tsy tompona vola akory de atao gérant na ohatra zany any amin'ny société de mandeha ohatra le fanondranana volamena ohatra tokony misy vola miverina iny tsy miverina le vola ravana le société de misy société hafa mitsangana very any andafy any ny volamena ny Madagasikara sy ny vola tokony fanaraka amin'iny olana tena ngeza be eto Madagasikara manenjika ny any amin'ny etra de tonga eo de tsisy ola hosazina le azo sazina tsara le olona hita ao anatin'le izy fa iny tsy anana le vola ho averina amin'ny fanjakana zay ny olana ngeza be ary anatin'ilay draftra fampanarana fenitra ny Madagasikara ny fanatsarana an'io fangararan'ny pisitraka ny société eto Madagasikara io mba afahana tena am'izay satria indraindray olona avy any ivelany any le izy de ampidirina eto ny volany de anaovany varotra sy izy de miverina makany
de tsika matiantoka be sady lasa ny entatsika no tsy miverina ny volatsika raha miteny ianao izy ny tena mamotsy vola eto tena misy gasy ary misy vahiny be de be zany zavatra resantsika zany fandraharahana de mpandraraha zany no tena voakasika ao anatin'le izy tapitra ny fandaharatsika manome fotoanao anao ho amin'ny rahampitso indray veloma tompoko